ny fiangonana miara-manompo dia afaly manolotra ho atsika manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra, toteny, fampianarana, fampaherezana, fampiorenana finoana, fitahirizam-panahy ho tena olon'Andriamanitra tokoa. Fifaliana lalandava ry havana no oera-bana ianao any tokantrano any na tratra indray izao maraina vaovao izao dia manona ny fiadanan'ny tompo izahay sy ny fahasofavany amin'ny isa tokantrano sy ny sambatan'olona manaraka izao fandaharana manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra izao indray. Dia ety ampiandohan'ny fandaharana dia te hanasanao any tokantrano any izahay ny amin'ny fotoam-bavaka rehetra izay tanterahana ety amin'ny fiangonana miara-manompo Ampasapito. Ny talata hatramin'ny zoma hariva amin'ny 5 ora sasany ka hatramin'ny 7 dia mbola hitohy hatrany ao anatin'ny fampianarana ny amin'ny teboka 12 izay ahasoa ny fiainantsika ankapobeny isika rehetra. Ny talata hariva ny amin'ny tokantrano, ny larobia hariva ny amin'ny asa sy ny amin'ny arabola, ny alakamisy hariva ny amin'ny fahasalamana ary ny zoma hariva ny amin'ny fiainam-piderana. Ny asabotsy atoandro dia mbola hiara-me voninahitra an'Andriamanitra isika ny asabotsy atoandro amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora sasany izay hitohizana ao anatin'ny teboka 12 ny amin'ny fananganana izany. Ny alahady moa dia amin'ny 9 ora sasany maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 7 ora sasany maraina kosa ny fidirana faharoa. Raha ny amoron-dava ianao dia tadidiro fa ao an-dakabe ny fotoam-bavaka iarahantsika ny alarobia hariva amin'ny 5 ora sasany ka hatramin'ny 7 ary ny alahady maraina amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora sasany atoandro. Ary raha ny sabotsy namehana ianao dia ao amin'ny collège privé Masika sabotsy namehana ny fotoam-bavaka ny alarobia hariva amin'ny 5 ora sasany ka hatramin'ny 7 ary ny alahady maraina amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora sasany atoandro. Dia manasanao ary izahay andray ny tenin'Andriamanitra foy izay hitondra fampaherezana ho anao. Fa mialohan'izany dia manasanao izay hiara-iombom-bavaka aminay, hiara-hivavaka isika tompoko. Raha eo misaotra anao izahay, miveranao, mankalaza anao, misaotra tompo fa nomenao indray izay fotoana ahafahana hizara ny fahatsarahnao anatin'izao fandaharana izao. Fantatray Andriamanitra fa Andriamanitra mahay manamboatra fiainana tokoa ianao ary amin'ny alalan'ny teninao dia fantatray fa misy zavatra maro izay ho amboarinao. Anio Andriamanitra dia mangataka fanatreha fananao masina izay amin'izay fotoana iarahana indray amin'ity androany ity. Misaotra tompo, amen. Dia manasanao ary izay andray izany tenin'Andriamanitra izany. Dia miarabantsika rehetra indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ary manona ny fitahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ho anao, amin'ny ankonanao, amin'ny tontolonao rehetra mihitsy indray amin'ity androany ity. Ny omaly raha fitiana kely dia ny hoe mahazava-dehibe ny fideranan'Andriamanitra. Androantsika dia hiresaka indray ny amin'ny fiankorofana. Wow! Ny fiderana hotsika ny omaly sy ny afakomany dia ny hoe fanambarana ny fahalehibiazan'Andriamanitra, fanambarana ny asa mahagaga izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny olona iray na ankohonana iray na firenena anankiray. Ny fiankorofana indray raha jerena, raha hodinihana par définition dia manambara zavatra tahaka izao hoe ny fiankorofana ny fanambarana ny fiandrianan'Andriamanitra. Ny fiankorofana dia fanambarana ny fahamasinan'Andriamanitra. Tahaka ny zavatra niseho rehefa nanantona i Mosesy nahita ilay roa mirehitra afo izy dia hozy izy Jehovahandriamanitra hoe esory ny kapanao fa masina loatra io toerana izay hitsahanao io. Wow! Dia fiankorofana fanambarana ilay fiandrianana lehibe izay ananan'Andriamanitra sy ilay fahamasinana lehibe izay ananan'Andriamanitra. Ny toe-po-takiana ao anatin'ny fiankorofana dia izao, io tsy hira, io tsy ritmana hira, io tsy fihetsika ivelany fotsiny, fa ilay fonao, ilay sainao, ny fanahinao mihitsiny mahita hoe tena kely tena bitika loatra manoloana ny fiandrianan'Andriamanitra. Ianao mahatsapa mihitsy hoe tena tsy misy dikany akory manoloana ny fahamasinan'Andriamanitra. Izay ny zavatra ambara
ao anatin'ny fiankofana. Ndetsika mijery tantara vetivety, tantara ao amin'ny Daniel toko fahatelo io toko fahatelo ray manontolo io dia mitantara ny tantarany Sadraka, Mesaka sy Abednego. Zavatra niseho dia tahaka izao ndao vakitsika ilay teny. Daniel toko fahatelo andiny fahatelo dia nivory aina masina sary olona izay efa natsangany Nebokadnezara mpanjakan'ny solompanjaka sy ny mpanapaka sy ny gouvernoura sy ny andrimbavety sy ny mpitahiry ny volam-panjakana sy ny mpahay lalàna sy ny mpitsara ary ny komandisa tokony ka dia nitsangany tandrefiny sary olona izay efa natsangany Nebokadnezara ireo. Ny faefatra ary dia nisy mpikabary ny antso mafy hoe izao no lazaina aminareo fokom-pirenena sy ry firenena sy samy hafa fiteny. Rehefa mandray ny fanenony anjomara sy ny sobaba sy ny lokanga sy ny samboka sy ny valy sy ny symphonie sy ny zava-maneno isan-karazany ianareo dia miankorofo ka mivavaha amin'ny sary olona volamena izay efa natsangany Nebokadnezara mpanjaka. Andiny fahenina, ary na iza tsy miankoroka sy tsy mivavaka dia atsipy miaraka amin'izay ao anatin'ny lafort misy afo mirehitra izany. Andiny fafito koa tamin'ny fotoana nandrenesan'ny fokom-pirenena rehetra sy ny fanenony anjomara sy ny sobaba sy ny lokanga sy ny samboka sy ny valy ary ny zava-maneno isan-karazany dia niankoroka sy nivavaka tamin'ny sary olona volamena izay efa natsangany Nebokadnezara mpanjaka, ny fokom-pirenena sy ny firenena ary ny samy hafa fiteny rehetra. Andiny fahenina, fahavalo azafady, ary tamin'izay dia nisy kaldeanina sasany nanatona ka nepanga ny jiosy. Andiny fahasivy dia niteny izy ka nanao tamin'ny Nebokadnezara mpanjaka hoe ry mpanjaka ho velona mandrakizay ne ianao. Andiny fahafolo ry mpanjaka ianao efa nanao lalàna fa ny olona rehetra izay mandray ny fanenony anjomara sy ny tsobaba sy ny lokanga sy ny samboka sy ny valy sy ny symphonie sy zava-maneno sy ny valy sy ny symphonie zava-maneno isan-karazany dia iankoka hivavaka amin'ny sary olona volamena. Fa izay tsy miankoka sy tsy mivavaka kosa dia tsipy ao anatin'ny lafort misy afo mirehitra. Koa misy jiosy izay nataonao toniany raharaha amin'ny Babilôna sy ny fehiny dia Sadraka sy Mesaka ary Abednego ireo lehilahy ireo tsy mba nanaiky ny teninao akory mpanjaka, tsy mba manompo ny Andriamanitra ao izy na mivavaka amin'ny sary olona volamena izay efa natsanganao. Andiny fahatelo ambin'ny folo dia niteny tamin'ny fahavinirana sy fahatezerana Nebokadnezara ka nanasaina nalaina Sadraka, Mesaka sy Abednego dia nentina teo anatrehany mpanjaka ireo lehilahy ireo. Dia niteny Nebokadnezara ka nanao taminy hoe mofana nininareo va ry Sadraka sy Mesaka sy Abednego tsy mba nomponareo ny Andriamanitra na hivavahanareo amin'ny sary olona volamena izay atsangako. Andiny fahadimy ambin'ny folo ankehitriny miomana ianareo dia dingantsika io. Andiny fahaenina ambin'ny folo dia namaly Sadraka sy Mesaka ary Abednego ka nanao tamin'ny mpanjaka hoe ry Nebokadnezara tsy misy antony tokony hamaliana ianao akory ny amin'izany zavatra izany. Indro Andriamanitra izay tomponay dia mahavonjy anay amin'ny lafort misy afo mirehitra sady hamonjy anay amin'ny tananao ry mpanjaka. Ary na dia tsy izany aza ao koa fantatrao ry mpanjaka fa ny Andriamanitra ao dia tsy ho tomponay ary ny sary olona volamena dia izay efa natsanganao dia tsy ho ivavahanay. Ary dia feno fahatezerana Nebokadnezara ka niova ny tarehiny tamin'ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Ndao aloha tsika indray fampianarana ao anatin'izany. Eny amin'ny tontolom-piainantsika, eny amin'ny zava-misy lalovantsika rehetrarehetra eny be dia be misintona antsika, misarika antsika hiankohoka amin'ny zavatra hafa. Izany hoe ilay fiankofana hoy isika teo araka ilay définition teo dia izao fanambarana ny fahamasinan'Andriamanitra sy ny fiandrianan'Andriamanitra. Ianao rehefa mahatsapa ny fiandrianan'Andriamanitra sy ny fahamasinan'Andriamanitra, misy zavatra be dia be tsy mandresy lahatra anao intsony, tsy mety intsony. Eto izany dia izao ny fiankofana dia tsy vita fotsiny ilay hoe hira na ianao mandoalika ianao ilay miondrika miankoroka iny, tsy izay fotsiny fa tena hoe toe-po, toe-tsaina, toe-panahy, tsy miankoroka amin'ny zavatra hafa. Izay no antsoina hoe fiankofana amin'Andriamanitra. Tsy miankoroka amin'Andriamanitra hafa, tsy miankoroka amin'ny Andriamanitra tsisy izay voalazany amin'ny Exodosy toko fahadimy any hoe aza miankoroka amin'ireny sary olona zavatra nataon'ny olona rehetrarehetra ireny ianareo izy fa Andriamanitra sary-piaro ao izy izy. Sary-piaro ny Andriamanitsika io ka tsy tia antsika hiankoroka amin'ny zavatra hafa. Eny amin'ny toeram-piasana be dia be ny zavatra misarika antsika dia hiankoroka amin'ny zavatra hafa. Teo hiankoroka amin'ny vola, hiankoroka amin'ny harena, hiankoroka amin'ny fananana, hiankoroka amin'ny fahaizana, amin'ny diplôma sy ny sisa sy ny sisa. Fa androany Andriamanitra miverina mampianatra antsika indray ny fiankorofana, ny fanambarana,
fiandrianan'Andriamanitra sy ny fahamasinan'Andriamanitra ary mila mahatsapa isika manana toe-po ngezabe hoe izao kely izao bitika manoloana ny fiandrianana io Andriamanitra io manoloana ny fahamasinana io Andriamanitra io ka tsy misy dikany fa kely miondrika miankohoka ary manetry teny eto anoloan'ny fiandriananao Andriamanitra. Ny fiankofana zany dia zao voalohany indrindra izy telo mirahalahy ny lesona izay raisitsika eto dia tsy niankohoka tamin'ilay Andriamanitra volamena ny Nebokadnezara. Zay voalohany indrindra fa na dia tesitra ary ny fahavalo na dia tesitra ary zao tontolo zao ambarako amin'ny anaran'i Jesosy fa rehefa tsy miankohoka amin'ny zavatra hafa ianao arovan'Andriamanitra. Jereo anie Daniela 7:4 ary dia nasaina zao zany fa dia le tantara napretina tena tesitra be sosotry ny fahatezerana ny mpanjaka Nebokadnezara ary dia nampina ny afo napretina afo fito eny io afo io ary dia natsipy tao izy telo mirahalahy ary mialohan'izay dia hitatsika eo aloha hoe ireo lehilahy mahery ozy izy zay nandidina mpanjaka ka nanipy anazy telo mirahalahy ary dia may sy maty tao anatin'izany afo zany. Wow! Fandroany ambarako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vakiko dia tononoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe rehefa tsy miankohoka amin'ny zavatra hafa ianao ny fiarovan'Andriamanitra ombanao ao amin'ny 2:4 ary izy telo mirahalahy ireo Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia vao tsy mpampatorana tao anatin'ny lafort nisy afo mirehitra. 2:4 dia talanjon'ny Nebokadnezara mpanjaka ary nitsangana faingana izy ka niteny tamin'ny mpanolontsaina hoe mo tsy telo lahy mifatotra vano tsipitsika tao anatin'ny afo dia namaly ny mpanjaka ireo ka nanao hoe marina izany ry mpanjaka. Voalohany indrindra ihany koa anohizako an'izay ny fiankofanao amin'Andriamanitra izay tsy fiankofanao amin'ny Andriamanitra tsy izy sy Andriamanitra hafa rehetra dia atalanjona ny hafa atalanjona ny manodidina atalanjona ihany koa ireo olona izay manara-maso ny fiainanao rehetrarehetra ireo. Iteny izy hoe wow lehibe zany Andriamanitra iankofanao zany satria tsy miankohoka amin'ny zavatra hafa ianao dia fa miankohoka amin'ny Andriamanitra irery ihany dia miaro anao io Andriamanitra io ary atalanjona ny hafa ny fiainanao. Dia jerevo toy an'izay dia hoe manova fomba fijerin'olona lay fiankofanao amin'Andriamanitra. Jerevo tsara Nebokadnezara ao amin'ny 2:7 izay tena mivanaka mihitsy dia niteny hoe manao lalàna ozy izy fa mifokom-pirenena sy ny firenena sy ny samihafa fiteny rehetra izay manao teny tsy mety ny amin'ny Andriamanitra Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia ho tetitetehany ary atao trano fivoahana ny tranony fa tsy misy Andriamanitra hafa mahavonjy tahaka izao rehefa miankohoka amin'Andriamanitra ianao rehefa manambara mandrakariva ny fiandrianan'Andriamanitra sy ny fahamasinana ianao dia anova ny fomba fijerin'olona anova ny fahatsapan'ny olona ary teny hoe wow masina loatra Andriamanitra iankofanao zao lehibe loatra Andriamanitra iankofanao zao ary manana fiandrianana lehibe zao Andriamanitra iankofanao zao fa teny aminao teny amintsika rehetra atao fiainanao zany miankohoka amin'Andriamanitra izany fa miaro anao Andriamanitra ho talanjona amin'ny fiainanao Andriamanitra ary ampiova ny fomba fijerin'olona ny fiankorofana zay ataonao io. Dia jerevo tsara 2:7 ary Sadraka sy Mesaka sy Abednego dia nasandratra ny mpanjaka tamin'ny Babilôna sy ny fehiny ny fiankorofana ataonao rehefa madio sy marina tsy misy petina manambara ny fiandrianan'Andriamanitra sy ny fahamasinan'Andriamanitra amin'ny fiainanao izay mitarika anao tsy hankohoka amin'ny zavatra hafa dia mitondra fanandratan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao mitondra fanovana tanteraka eo amin'ny fiainanao mitondra fomba fijerin'ny olona tanteraka eo amin'ny fiainanao. Dia androany ambarako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fiankofantsika ny fiankofan'ny fonao ny sainao ny fanahinao amin'Andriamanitra mitondra fomba fijerin'olona vaovao indray eo aminao ny tsy fiankofanao amin'ny zavatra hafa dia mahatonga an'Andriamanitra voakasika ka nandratra anao izy amin'ny fiainanao. Hivavaka isika tompoko misaotra Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao sy ny amin'ny fahatsaranao fa nampianatra anay indray ianao tamin'ity androany ity ny amin'ny alehibe ny fiankofana dia amin'ny fiankofanao aminao Andriamanitra ny fiankofana izay manambara ny fiandriananao sy ny fahamasinanao
ary ny fiankofana aminao dia midika tsy fiankofana amin'Andriamanitra hafa sy ny Andriamanitra tsy izy. Zany no tena tankinao ho anay amin'izao fotoan'izao, zany tena tankinao ho an'izao firenen'izao, zany tena tankinao ho amin'ny kristianina fa tsy kristianina miankokana amin'Andriamanitra nefa miankoka amin'ny zavatra hafa ihany koa. Voninahitra sandratra ho anao, tehirizo zany teny zany Andriamanitra ho tena teny fiainana ho anay, halasa fiainana ho anay fiankofana aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Anonona zany vavaka izany. Amen. Androany te-pamaranana dia te hanasanao aho. Misy toam-piderana sy fiankofana lehibe amin'ny alahady 4 volana novambra amin'ny 2 raha sasany eny amin'ny fiangonana miara-manao. Iarahanao amin'ny Ritsaka Rakoto, amin'ny Isaac de Paul ary amin'ny DJ Deniji sy ny tanora zandry ny teny fiangonana miara-manao. Manasanao izahay tongavy ianao. Tsy haninenanao zany fotoana zany. Tsy haninenanao ny tonga natrika an'izany fiderana sy fiankofana lehibe zany. Fa namafy anao fifamantorana lehibe amin'Andriamanitra ianao voalohany indrindra, ary ny faharoa anao hikaika-piderana lehibe isika androdanana manda eo amin'ny fiainanao, na inona mety manda mamatotra anao, tsy mamela anao androso miaraka amin'Andriamanitra. Horavatsika zany ao anatin'ny fiderana lehibe, ao anatin'ny hikaika-piderana, ao anatin'ny orakora-pifaliana lehibe, fa favokisa-pifaliana ny miaraka amin'Andriamanitra. Tongava maro, tsy misy vidim-pidirana izany. Azadino alahady 4 volana novambra amin'ny 2 raha sasany ety amin'ny fiangonana miara-manombo. Zay ary dia samy tahina amin'ny zavatra rehetra daholo. Veloma tompoko.